Manaja anao président diako aty aminao zany a! Zay zany zany a hifinja hipetsaka aty aminareo aty zany zay, hifindra monina zany de mba saika haka taratasy fifindra monina aty aminareo. Ah mahafinaritra be ny madama zany aty aminay aty e! Tena hitako mahafinaritra mihitsy aloha aty aminareo, tena zary faly mihitsy mifindra aty e! Izany e! Da iza moa ny anaran'i madama teo? Ketaka boloky. Ketaka boloky? Hafahafa indray anaran'i madama zany a! Ie, somary sovietika e! Hay ve! Eny, antsika koa manko be dia be ny metisy. Ary iza anaran'ny zanak'i madama? Firy ny zanak'i madama e? 12 ny zanako. Ha! Mbola misy olona niteraka 12 ve amin'izao? Tsy hita fa omen'Andriamanitra dia Eny e, marina izany. Ah, ka ianao zany tena matanjaka be nareo ka. Mbola afaka miteraka 12. Ary iza anaran'ilay voalohany madama? Cassidy. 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 Ary ilay faharoa? Cassidy koa. Ha, Cassidy ihany koa. Ilay fahatelo madama? Cassidy. Ha! Cassidy! Eny tompoko. Ary ilay fahefatra? Cassidy. Ha! Ô madama ô! Sao dia mba ahoana ohatran'ny Cassidy daholo anaran'ny zanakao madama? Tena zay mihitsy ka nampitoviana daholo mihitsy ny anarany. Tena hatramin'ity amin'ny 12 ity Cassidy daholo e? Cassidy daholo mihitsy izy 12. Ahoana zany madama e? Dia azafady madama fa tafanontany aho a! Tsy hoe mananihany na hoe miditra lalina amin'ny vie privée nareo fa. Ahoana izany fomba rehefa hiantsa ny zanakao 12 io dia ahoana ataonao? Fantatrao ve hoe ohatra hoe hiantso ny voalohany ohatra ianao na hiantso an'ilay farany dia ahoana no ataonao madama? Aa dia ny anaran'ny papa no antsoiko. Ahoana tsara? Ny anaran'ny papa no antsoiko ka. Satria samy mahafantatra ny papany daholo reo. Hay ve! Samy hafa zany zanaka ny baban'ny zanakao? Samy hafa mihitsy tompoko. Hay, hafa indray izany ko.